Ry Malagasy namako, ny hafatra ampitaiko aminao androany, raiso an-tanana ny hoavinao. Aoka ho anao ny hoavinao fa tsy ho an'ny hafa. Izany hoe raha misy devoir ohatra avy any am-pianarana dia aza atao hoe satria sao bedin'ny mpampianatra. Raha misy hafatry ny ray aman-dreny dia aza atao hoe Ho arahako ity sao bedin'ny ray aman-dreny. Aoka tsy le bedy no miantoka ny fiainanao fa aoka ianao no hamaritra hoe mahasoa ahy ity fianarana ity, mahasoa ahy ity anatra ity, matoa ataoko. Rehefa tanteraka izany, rehefa tafasondrotra ianao dia ho hitanao fa ianao no tompon'ny fiainanao sy nanangana ny hoavinao. Betsaka mantsy ny olona tsy nanaraka an'izany an! Rehefa misy zavatra tsy mety dia mahita vahaolana foana izy hoe ka i ranona no tsy nanao an'io. Maloto ny tanàna, i ranona no tsy nanao an'io. Tsia, raiso ny andraikitra. Raha misy zavatra maloto eo an-tokotaninao, ianao no manadiova azy, aza miandry an'i ranona. Raha misy simba ny amin'ny trano dia ianao no manamboara azy, Aza miandry hoe i ranona na ranona. Izay le maha malagasy vanona. Tantaraiko an. Fa za taloha efa nisaina toy izany ihany koa. Fa ny double. Tamin'izany double classe teo no tonga saina hoe ay ity ho aviko ity, ay. Fa tsy any ny mpampianatra ahy. Tsy any ny mpiara-mianatra amiko. Ary nanomboka teo dia sahy nanonofy aho sy naminavina tanjona vaovao. Ry Malagasy namako, satriko indrindra ianao mandray izao hafatra izao mba ho Malagasy vanona, tompon'ny fiainanao sy tompon'ny hoavinao.